Fa mbola miteraka resabe ny mikasika ny fizakan'ny filoham-pirenena zo-pirenena frantsay amin'izao fotoana izao. Manoloana io dia nisafidy ny fahanginana ny filohan'ny antenimiera-pirenena. Ny andinindin'izay miaraka amin'ny vola ravoavy sy Tsirako Torsan. Nisafidy ny tsiany eo hevitra ny filohan'ny antenimiera-pirenena Razanamasoa Kristina raha nanontaniny mpanao gazety androany momba ilay raharaha fizakan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina zo-pirenena frantsay. Ary ny fangatahana fanonganana ny filoham-pirenena napetraky ny antoko politika madio APM teo anivon'ny antenimiera-pirenena. Mafapany resaka mahakasika an'izay, misy ihany koa fangatahana amin'ny signe de déchéance mety manahoana. Tsy manao commentaire anaray izao. Betsaka ireo politika avy amin'ny fanoerana no mitarika ny olona tsy hanangatsaina ary tsy hankalaza ny fetim-pirenena 25 jona manoloana ny raharaha fizakan'ny filoham-pirenena ny zo frantsay. Ny filohan'ny antenimiera-pirenena kosa dia miantso ny malagasy mba hanangatsaina amin'izao akatoky ny fankalazana ny 50 taona niverenany fahaleovantenam-pirenena izao. Tsika moa izao dia efa akatoka ny fetim-pirenena izay ho ankalazantsika ny fa 25 taonany ary izay anehoany malagasy ihany koa ny reharehany ampony sy ny fiandranam-pirenena fa dia mirary koa raha mirary ny malagasy rehetra mba samy ankalazany izany fetim-pirenena izany ary ny afatra dia ny fananganan-tsaina isainam-pirenena malagasy mba raha tantara fa dia aoka samy ankalaza ny malagasy rehetra amin'ny alalan'izay fanakanatsaina. Nandritra ny fivoriambe no tarihan'ny filohan'ny antenimiera-pirenena Razanamasoa Kristina androany teny Tsimbazaza no nandaniana ny fandaram-potoana ny tiandrom-panjakana ity. Lany tamin'izany fahorian'ny fetim-pirenena ny 28 sy 25 jona no hanaovana ny fionana eo amin'ny governemanta sy solombavam-bahoaka ary ny 30 volana jona kosa no hifidianana izay solotenan'ny antenimiera-pirenena eo anivon'ny HDDED sy handiniana momba ny raharaha fanenjehana mpitondra teo aloha avy amin'ny fitsarana avo HCG.